Enta-mavesatra. Hay tonga ianao? Ary inona ity malasa saina? Zany raha hita ankory ny nahatongavako teo? Uhm, saika misy resaka kely resahako anao zay e! Inona io? Niantso ahy teo aho Faniry e! Tsy vitan'i dada sy mama tsony hono toko fa efa tena antitra sy reraka ry zareo. Moa koa efa marary lava e! Dia maninona? Zany koa ve dia tsy takatrao e! Asaina alaina ho tezaiko amin'izay ny zanako. O ry Onja! Zaza malemy anie iny e! Dia atao ahoana izao ny hitaiza an'iny? Ka zanako foana anie iny Fidy e! Ataoko kosa angamba fa efa fantatrao ny fisiany talohan'ny nanambadianao ahy a! Fa tsy nifanarahana? Eta mavesatra ho antsika anie ny hitaiza an'iny e! Fa dada sy neny angaha moa ho eo mandrakizay e! Olona efa antitra anie izy e! Humm, tsy afaka hanaiky an'izany ary Onja a! Tena miala tsiny aminao aho. Fidy a! Dia heverinao fa ho ariako aiza ara ny zanako? Humm, mitediava rangahy ianao solution hafa. Tena tsy raikitra, marina e! Dia solution inona izany no tadiavinao ho hitako eo e? Aterina any amin'ny fitaizana zaza sembany ireny e! Azo atao koa anie izany ry Onja e! Sarotra be izany Fidy a! Ahoana ny fitsaran'ny fianakaviako ahy amin'izany? Tsy ahoako e! Ny anah rehefa zay dia zay ka! Ary tapiro any koa izany resaka izany fa tsy maka aleo be! Aiza ny aty ô? Ay, taty, bonjour. Ahoana akia Balsam? Ary efa tena tovovavy be tao mihitsy ndry a! Elaela tsy hita izay. Aiza koa e! Mandroso e! Angaha tsy ao dada sy neny? Dada lasa niasa fa neny ao ihany ka. Neny a! Misy vahiny ô! Ary ndry angaha tsy mianatra? Or taty a! Samy dinga androany e! Oadray, tia izaho koa. Ka le hoe dadanareo miasa dia neritreretiko fa tsy week-end. Dada angaha misy samedi sy dimanche izany e! Miasa miasa foana! Mankaleo be indraindray, tsy mba manana fotoana ho anay izany mihitsy izy. Izany ve? Faniry, ahoana akia? Tsara fa misaotra akia a! Nareo aty no manakory? Salama ka! Manahoana akia dada sy mama any? Ao e! Efa manao aretin'antitra. Ndana balsam hikarakarao goûter taty a! Ok, vetivety a! Ahoana ihany ity hevitry ndry ity e? Niandry any izay fa ndry tsy mipoitra mihitsy. Tena efa tsy vitan'i dada sy mama intsony anie ho'a ilay zaza ao e. Na ny manolo azy ary. Izy efa mihalehibe, dada sy neny mihaosa. Ka hifidy anie akia ny olana e. Fa maninona? Tsy mety hitaiza an'i Toky izy. Oh ry Onja, zanak'i ndry ne iny e. Ahiliky ndry amin'iza? Nga koa moa tsy efa fantatr'i Fidy izany talohan'ny nivadianareo ka? Ka efa nazavaiko taminy mihitsy izany fa tsy mety izy e! Raiso ny andraikitra Onja! Sady mila fitiavan-dry koa anie izy zaza iny e! Amin'io ve ki ndry zara raha mitsidika azy? Ary maninona moa ki raha hanakarama olona hitaiza azy? Fa tsy henondry ve le teniko teo e! Mila fitiavan-dry hoa le zaza. Ka tsy hitako anie ry Faniry izay hatao e! Mba satriko dia satriko tokoa hoe ho eto anilako ny zanako fa saingy tsy afa-manoatra aho e! Fidy mihitsy moa izany no tena olana e! Aa! Anjaran-dry ny mandresy lahatra azy e! Raiso ny andraikitra. Ty ny vita taty a! Kely be! Mazotoa! Oay! Be dia be ary ireo ka! Ary ndry mahay mahandro a! Merci kia! De rien! Dia inona re ny ataoko Tompo? Tena very hevitra tanteraka aho. Tiako ne iny zanako iny e. Sady mampalahelo ahy saingy tsy afa-manoatra. Fa maninona hono neny no lasa sahady taty a? Ka mbola maika hono akia izy a! Dia nanao inona taty fotsiny izany? Hoe ho alaina hipetraka aty ne hono ny zokin-dry e! Efa antitra dadabe sy bebe dia tsy vitany intsony mitaiza azy. Tsy raikitra kosa ry neny ka! Atao ahoana koa ny hiara-monina amin'iny olona malemy sy mikisaka iny? Balsama a! Zokinao anie iny e! Tsy tia an'iny aho ry neny na zokiko aza! Manahirana be! Tsy hitako ihany izany izay atao anareo sy dadako. Dia ariantsika aiza izany izy? Avelao any amiko. Sady any ambanivohitra ihany no mety aminy e! Fa ndry ve tsy mahay teny gasy e! Efa hoe tsy vitan'i dadabe sy bebe intsony mitaiza azy. Dia hitantavy vahaolana hafa izany ko! Dia vahaolana inona no tadiaviny eo ozy ndry? Asa! Za aloha dada tsy tia an'iny Toky hipetraka ato amintsika izany a! Iza koa ny hety an'izany eo e? Ko raha tsy adala sy mitady fahasahiranana ako. Hitako, olona malemy iny ve? Maha be problema fotsiny ato. Na ny misolo ny akanjony aza tsy vitany. Hum, za aloha tsy mila a! Ka mamanareo ihany anie io beloha io e! Tsika aza ato efa sahirana. Dia hitombo amin'izany indray ve ny dépense? Hum, izy anefa tsy hahavita hijanona eto foana hikarakarana azy. Hitako, sao za aloha no antenaina amin'izany eo fa tsisy io an! Fianarako aza manahirana ahy. Aleo fa hifampiresahana izay e! Tsy mipetraka aty izany iny. Izay mihitsy. Fiainantsika efa mba milamina kely ity ve rangahy korotanina amin'izany indray? Sady ny goûter tokony ho ahy dia lasa zaraina aminy eo indray ve? Hay ny an-dry kay zavatra hafa mihitsy ko. Eny e, fa marina ihany aloha e. Dia ahoana ihany ozy neninay ry taty a? Ataoko ahoana re ny hiteny amin'ity zaza ity hoe tsy nanaiky nitaiza azy ny reniny e? Sao dia handratra azy izany ka hampitombo ny enta-mavesatra efa zakainy. Hum! Aleo ihany aloha afenina aminy ka. Fa misy inona taty a? Tsy valianao akory anie ny fanontaniako e! Hitan'lah! Ho avy eo foana izy amin'ny fotoanany an! Fa mivavaka no anjaran'lah! Eny e! Ny ahy ange raha ny sitrapoko dia mijanona eto an'i dadabe sy bebe ihany e! Saingy mampalahelo ahy zareo ko! Tsy vitan'ny zareo intsony ny ahy e! Lasa enta-mavesatra ho azy fotsiny! Zareo koa ne tena efa reraka e! Sady mba efa be ihany ny vitany! Moa koa le hipetraka amin'ny ray kely tena tsy tiako ka! Izany hoe tsy manan-tsafidy aho. Hitan'i Toky, ny fiainanao an, efa eo am-pelatanan'Andriamanitra. Dia aza miahiahy zavatra be da be fa hainy sy fantany anie izay mahasoa anao sy hitondrany ny fiainanao e! Eny taty a! Ny tena tsapako izany, raha tsy nanana azy aho angamba dia efa ela no namoy foko. Fa izany hoe efa azoko be hoe tokana eo anatrehan'Andriamanitra aho e! Dia izay no itiavany ahy. Tena marina lesy izany a! Mahereza izany zanako izany. Za koa nge mijerijery an'lah eo foana e! Dia ahoana ihany izany Fidy ny fanapahan-kevitrao farany a? Efa mazava be ny anah ny teniko ry Onja. Tsy mila izay zanaka malemy hipetraka ato izany aho. Mazava aminao ve izany e? Dia ho ariako aiza ary aminao ny zanako e? Asa! Tsy aferako izany. Izay anaovanao azy any na arianao any amin'ny poubelle aza tsy maninona. Andray izany mba vavanao. Ka zay e! Sa ianao manana vola be hanakaramana olona hikarakara an'izany? Vitako ny ahy rangahy ty a! Ahy iny, zanako, tsy hanantenako olona. Hay kosa! Dia ho variana aminy dia adino ny fisianay mianaka? Hay izay ilay problemanao! Voaka ihany izy ankehitriny? Tsotra ny anah ny teniko e! Rehefa misisika hitaiza zanaka malemy ianao an, dia omen-dalana nareo mianaka. Aleo tsika misaraka e! Andray kosa ry Fidy! Ka zay e! Na Balsam aza anie tsy tia ny zanakao hipetraka ato zany e! Satria efa nomenao loha ratsy tany izy? Ramatoa ty a, tsy zaza kely intsony izy. Rangahy ratsy saina tsy. Dia misisia ihany aza dia ho hitanao izany tena haratsian-tsaiko e! Ao moa ki mba resao lahatra dada mba hanaiky ny hipetrahan'i Toky aty amintsika. Inona? Za mihitsy aza nandresy lahatra azy mba tsy hanaiky an'izany. Fa maninona kosa ary ndry manao an'izany? Anadahin-dry nge hoa iny e! Fa za tsy tia an'iny izany na anadahiko aza ry neny a! Anadahy malemy ka atao inona? Eta mavesatra fotsiny. Aza mba ratsy saina ohatr'izany kia. Fa inona izany tsy itiavan-dry azy e? Nareo koa ve marenina e? Efa hoe malemy, manahirana be. Nga moa ndry hikarakara sy hisahirana aminy ka? Fa iza indray? Sa vitanareo irery e? Na ny mahita azy tsy mihetsika fa ohatran'ny vatan-drindrina be eo fotsiny aza manimba maso be ka! Fetahako eo ndry a! Eh! Fa tadiavinao ataonao inona ny zanako? Ny zanako kely aza mba ianarana hainganaingaina tanana a! Raha tsy te hahita raharaha amiko ianao ry Onja! Manam-bava loatra ka! Marina ny azy e! Leo be anareo mianaka koa aho! Ataovy koa izay ataonareo fa ny zanako tsy maintsy alaiko mipetraka aty e! Tokantranoko ity fa tsy anao irery! Za tsy afaka hanary ny zanako mihitsy! Naharary ahy iny ary tiako na ahoana na ahoana toe-batany. Dia ataovy ary fa hifankahita tsika e! Tsy ahoako e! Tena efa herinandro ne tsika ary taty izay niandry an'i Neny e! Tsy mbola mipoitra mihitsy izy. Za ary letsy mba gagako. Fa efa niantso azy ihany ve nefa taty e? Miantso azy foana hoa za fa tsy raisiny mihitsy. Dia inona izany no atao? Zao Toky a! Aleo amboarina ny entan'lah an dia miakatra tsika rahampitso. Rehefa tonga any ve lah aiza izy no tsy handray an'lah eo? Fa angaha misy olana izany ny fandehanako any e? Ka. Fa ahoana e? Hitan'i Toky, le vadiny mihitsy no tsy mazoto. Io nge le efa nahiko e! Ka na hanaiky izy na tsy hanaiky dia tsy maintsy makany ialahy e! Ka matahotra anie taty e! Aza matahotra an'izany Toky fa ny Tompo momba an'lah a! Eny ary e! Saika tsy tonga tsika sela marina. Ary ohatran'ny tsisy olona anie ato izany e. Mihidy-gadana be ilay vavahady. Ndraso fa andefasako message. Dia izao Toky a. Mhm. Elah irery no miandry azy eto fa za tsy hiala lavitra anefa. Hanao tazan-davitra ery ampita ery aho. Jereko izay fihetsiny. Tafiditra nareo vao lasa aho. Dia aza mihetsiketsika eo ambonin'io seza misy kodiarana io mihitsy a. Eny ary e. Ary aleo aloha andefasana message. Mody maika be zao. Soa fa tsy fantany ity numéro-ako vaovao ity. Efa namaly. Fa iza azafady? Aty ianao mahalala ahy. Ok. Ao fa ho avy aho tsy lavitra. Ndraso fa endrasako eto. Iny tokoa eny. Hay tatsy amin'ny mpivarotra akaiky tatsy izy e. Hum, mihazakazaka mihitsy. Neny ity mihazakazaka ity. Toky, to Toky. Fa iza no niaraka taminao taty? Taty? Dia aiza izy? Tsy haiko izay nalehany teo, mety efa lasa angamba. Tsy azoko mihitsy koa izay eritreretiny iny a. Fa maninona e? Fa angaha tsy tian'i Neny indray ny fahatongavako aty ka? Ohatran'ny tsy faly izany ianao. Na ny miarahaba aza tsy ataonao akory. Eny na manontany ny fahasalamako aza toa tsy mahaliana anao akory. Oay, azafady lesy a! Manahoana ny zanak'i Neny? Raha tsy tianao nge afaka aterinao any amin'ny fitezana zaza sembana e. Nga moa ireny tsy be da be aty? Aiza koa lesy a! Nga elah tezitra e! Efa hoe azafady hoa. Tao elah atosiko miditra ary. Ary efa simba be koa anie izany fauteuil roulant an'lah izany e! Ka iza moa no mba hividy ho ahy eo e? Ianao aza reniko tsy miraharaha ahy. Mba ok izay Toky a! Tsy iza izany tsy miraharaha izany fa tsy afa-manoatra ahy e! Hita fa izany no marina e! Ny vadinao no ambony. Reny efa lasa niditra. Misaotra ny Tompo. Hodidino ny famindram-ponao iny zanakao iny Tompo a. Omeo hery izy. Fantatro mantsy fa mbola mafy ary tsy mora ny ady atrehany ao. Za koa nefa tena tsy afa-manoatra fa za mba manana ny tokantranoko. Dada sy Neny tena efa osa sy tsy mahavita intsony. Ary aleo miala eto amin'izay andeha hamonjy fodiana fa sao dia tsy hahatratra taxi brousse eto intsony aho. Efa atoandro be mantsy ny andro. Ato ny efitranon'lah a! Tsotsora aloha fa reraka, za andeha hanamboatra goûter ho an'lah. Ao batain'i Neny. Tonga izay Neny a! Ay tonga nareo mianaka? Fa angaha ato misy vahiny? Hitan'iza ireto? Ka. Te hahita hoe tokony ho ao. Ahoana izany? Ie, izy mihitsy no tonga ao. Naterin'i Faniry teo. Tsy niandry akory ary Faniry fa napetrany teo am-bavahady teo fotsiny ilay zaza dia lasa izy ko. Za mbola nandeha nividy zavatra. Dia message no nalefany. Dia manaiky an'izany koa ianao? Fa ianao koa ve tsy mahay teny gasy hoe tsy nahita azy aho fa napetrany fotsiny teo ilay zaza e! Dia tsy maintsy noraisiko ko! Ho ariako aiza ary ny zanako aminao? Lety e! Tsy miraharaha an'izany ary Onja fa midediavy ianao hevitra! Alefaso any io! Ianao ve adala e! Tadiavina ho ataoko aiza ny zanako e! Tsy afierako izany fa anao e! Ny fantatro fotsiny dia alefaso io miala ato. Tsy izay sitraponao foana koa rangahy ty ny atao a! Tsy miala eto izany ny zanako. Dia lasa izany nareo miaraka mandeha any? Tsy miala eto izahay, tranoko ity fa tsy anao irery. Mahazaka izany ianao a! Ataovy izay ataonao e! Fa dia miteny aho izay ry Fidy a! Ny zanako kely aza mba kitikitihana fa mifankahitsy tsika. Tsy ahoako e! Samy mitaty ny vokany izany. Miady be neny sy tonton, dia ho sanatria ve noho ny amiko e? Harovy aho Jesoa. Tsy misy azo anteherana afa-tsy ianao irery ihany an! Faly izany ianao sao fa miady ny papako sy mamako? Balsam, manahoana ndry? Mba hitanty ity tanana feno tsikoko fa tsy ilaiko mikasikasika ahy eo e! Fa misy olana angaha? Enao mihitsy no tena olana ato an-tranonay ato. Tsy azoko. Fa za maninona? Tsy hitako hoe inona izany ilay tokony hilingilinginao andehanana aty aminay aty. Reniko anie no ato e, tsy renin-dry irery. Fa tsy rainao. Fa za nefa maninona anareo mianaka e? Maha be problema rangaha! Fa inona anao moa izay no ataonao hizaka ny enta-mavesatra ao? Balsama, aza manendry jesika a! Nga fidiny ahy moa izao e? Tsy ahoako e! Lasa mahatsiravina na mijery anao aza. Handray. Neny a, ny tena aleo mihitsy aloha miresaka tsika mianaka ka. Fa misy inona Toky? Ah, mody fanina koa ve neny e? Ah, fa ty tsy fitiavan'ny vadinao sy ny zanakao ahy tiako inona indray? Shh! Reo ve atao mahagaga e! Aza miasa saina amin'izany. Fa tsy esana saina ahoana e? Ny tsy mety amiko izao ka. Ah, aleo za hiala ato. Efa hoe atero any amin'ireny fitezana zaza sembana ireny hoa za. Tsy miala eo izany ianao Toky a! Zanako ianao, mitovy amin'i Balsamo, ary samy adidiko nareo mianadahy. Ka sao hitondrako azy fijaliana ange izaho e! Efa mafy ange neny ny entiko e! Tsy te hitondra mihoatra an'izay intsony aho, sady tsy te hanakorontana ny tokantranonareo koa e! Tsy mihetsika eo izany ianao Toky a! Mazava! Fa efa masaka aloha ny sakafo fa aterina aty ny sakafonao sa atosiko any amin'ny efitrano fisakafoanana ianao? Aleo aho ato ihany ka, sao manahirana. Ary aiza ny zanakao? Reny koa ve ny tsy fitiavanareo mianaka azy dia ataony ahoana ny firay latabatra amintsika eto? Tsara loatra rehefa tsapany. Za koa tsy mila miray latabatra amin'iny. Sady iny ve tsy asisy be mampalaikomana? Dansama a! Anadahin-dry nge hoa iny e! Ndry no tokony hampahery azy. Za tsy manana anadahy zany e! Za vavy tokana. Sa ahoana papa? Oui aky chérie a! Hoano ny sakafonareo e! Andeha hanatitra ny sakafon-janako aho. Dia any koa aho no hihinana mba hiaraka aminy. Hitanao fa zay sahady e! Io mihitsy ny hitarika amin'ny faharavan'ny tokantranontsika atsy ho atsy. Nareo mianaka no mitarika an'izany fa tsy izy e! Fa zao atao mama zao ka! Aleo mama misafidy ny hisakafo hiaraka aminy toy izay izay sy dada, nefa tsy teo io mba nilamina tsara ihany tsika. Mazotoa nareo e! Samia mandini-tena. Reto sakafonao Toky a! Misaotra. Ohatray. Ary neny koa nga hiara hisakafo amiko? Ie, hiara sakafo amin'ny lahato ako. Neny a, tsy mety izany. Sao manahirana an'izy mianaka re e. Tsisy hoe manahirana e. Mampalahelo kosa ialahy raha avelako misakafo irery ato ka. Sady sao malahelo an'i dadabe sy bebe eo. Ka vao mainka ange izao ataonao izao hampitombo ny tsy fitiavan'izy mianaka ahy e. Aza mandefa saina lavitra amin'izany hoa elah. Ny endry zareo hadalana. Inona moa ny tsinin'lah e? Elah aza mampalahelo. Tokony hampiana. Ao ataovy mivavaka dia ndao hisakafo fa mangatsiaka e. Ndao hivavaka ary isika e. Dia lahy io moa izany hanao inona ato fotsiny? Mahabe maso sy mampitombo kapoaka ato fotsiny. Ka inona raha ny zava-bitako amin'ity toe-batako ity e? Io foana ny elana olana ny an'lah. Be dia be ry le ty ny olona mbola malemy lavitra noho elah zao ah. Fa mahavita zavatra. Ka inona ary ozy ianao no tokony hataoko e? Lasa lesy sasao io tomobilako io ah. Amin'ny fomba ahoana ry tonton nahavitako an'izany e? Tsy ahoako lesy e. Mila an'io madio sy mangirana tsara aho. Zay no fantatro. Eny ary e. Makà rano ery amin'ny bassin ery. Kay, nitobaka tamiko daholo ilay rano. Ataoko ahoana izao no sady hibata an'ity no hanosika an'ity kodiarako ity? Nefa moa tsy maintsy atao e. Omeo hery aho Jesoa. Tsy ratsy kosa a! Mety kosa izao ry dada a! Mbola aiza nanaovako an'io e? Rehefa tena tsy zakany ve aiza no tsy hitady lalana eo izy e? Fa aza atao tratran'i Neny amin'izao koa aloha fa dia ady tsy vita a! Mbola lasa any an-tsena iny e! Mbola oviana iny vao hiverina eo? Jereo ity fanakarana ilay tomobil, tapitra mitobaka aminy daholo ilay rano. Mbola aiza izany e? Izao ilay hoe santatra am-bavarano ara-bakiteny aminy. Tena mangatsiaka, tapitra lena daholo ny vatako. Sady reraka no manakatra an'ilay izy. Mila tsy vitako intsony ka. Fa dia nahoana loatra re ry Tompo e? Tiako mihitsy. mihitsy mijery an'ity film androany ity. Inona no atao titre an'ilay film? Ataovy hoe ry ingahy mavesatra. Mety izany, tsy ratsy kosa. Neny, neny, neny iny! Oay letia e, tena tratritsika, tratra. Toky, fa ahoana izao? Andriamanitro ô, ty zanako e! Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy izany raolona. Mialà teo haingana ianao aloha. Eh, ka efa ho vitako anie ty mamy e. Tsy vitanao izany io zanako a. Mialà ianao teo. Jereo anie ty ianao raha tsy kotsa be e. Marary eo ianao dia izaho ihany no sahirana. Ka, ka mila manao ezaka koa anie amin'ity fiainana ity e. Tsy mionona amin'izao fotsiny. Aa oa. Ndao ianao atosiko miditra etsy dia soloiny ireny akanjo ireny aloha. Jereo anie ty ianao raha tsy mila angovitra mihitsy e. Ndao, aia tamiko ireny androany. Tsy ekeko izao. Aleoko miala fa sao hipitihan'ny rano eo a. Mba matahora an'Andriamanitra ry Fidy a. Fa iza no heverinao fa tsy matahotra an'Andriamanitra? Matahotra azy ianao ka zaza malemy io no asainao manasa ny tomobilanao. Fa tediavinao atao inona ato fotsiny izany io? Sady tsy hira no tsy hanao tsianjery fa enta-mavesatra fotsiny. Raha zaza natanjaka izy dia nanaiky ahy e! Ary tsy nampaninona ahy mihitsy izany. Fa inona mihitsy no tena tadiavinao ity e? Za ramatoa ty leo be a! Leo be mivesatra ny enta-mavesatra ao aho. Zao a! Raha mbola tianao ny hilamina ny tokantranontsika dia tediavo hevitra ny zanakao. Leo aho na mahita an'io aza. Ka tsy miala eo izany ny zanako na leo aza ianao e! Hay! Dia aiza mimenomenona amiko aza e! Dia ataovy fa mifankahita kely tsika e! Aleo katsaka anaty lapoaly dia izay tsy matanty mipitika. Ataonao io moa fa tsy hitan'Andriamanitra izao ataonao izao. Sao dia ahitana loza e! Zavatra mahatahotra ange no azon'ny tanan'Andriamanitra velona ry Fidy e! Mangina ianao e! Tsy anjaranao mihitsy no mitsara ahy. Eny ary ko! Fa inona mihitsy moa no tediavinao ty? Marary, aza hitsahana ny tongotro. Rarahako ity avy aloha aleha Marary, tanteraka ny mihitsy. marary. Kay. Mbola aiza izany e? Fa maninona anao ty mihitsy aho e? Inona no ratsy nataoko anao? Elah io mihitsy no manakorontana ny tokantranoko ry letia. Tsy teto ialahy milamina tsara izay. Fa za moa naninona e? Tsy naninona? Sa marenina ny sofin'lahy io tsy maheno an'ireny adinay sy ny renilahy isan'andro isan'andro ato ireny? Ka nareo anie no te hiady e! Za nga moa nampiady anareo? Sao tapahako tanteraka eo ny tongotr'ialahy io a! Sa mbola valivalian'lahy eo ihany? Ka tsy hitako intsony ne ze atao anao e! Zao a! Miala ato ialahy raha tsy te hitondra fangirifiriana. Eny ary raha izay no tianao e. Za koa moa efa niteny an'i Neny ihany fa izy no tsy mety hanatitra any amin'ireny akany fitaizana zaza sembany ireny ko. Any mihitsy ny sahaza an'lah. Tsy ato an-tranoko ato mihitsy. Fantatro Tompo fa ianao tsy hampitondra izay tsy zakako aho. Ary mino koa aho fa marina amin'ny teninao ianao. Ampoahy ny fahasoavanao. Ny herinao dia tanterahana amin'ny fahalemena. Matoky anao aho e. Tsy hamela ahy hiady irery izany ianao. Manohana ahy foana eo anilako. Toky, fa ahoana ity mangorona entana ity? Ah, androany neny a. Na hanaiky ianao na tsy hanaiky, tsy maintsy aterinao any amin'ny akany aho. Tsy mety intsony ny hijanonako ato e. Toky ve adala e? Za mbola eto ko ateriko any amin'ny akany ahoana ianao? Tsy miala eto izany ianao raha mbola za koa ny reninao. Neny a! Dia tianao izany ny hitondrako fijaliana ato isan'andro isan'andro? Tsy avelako mampijaly anao izany intsony ireo zanako a! Ny tena avelao aho Neny handeha. Nitsofy rano aho fa any no mety hahasambatra kokoa e! Tsisy mahasambatra anao izany hoa ny hafa fa eto anilan'i Neny ihany. Efa hevitra tapaka ny ahy ry Neny a! Rehefa tsia dia tsia Toky a! Neny a! Neny! Faly izany ianao izao fa mitady handeha hiala ato ny zanako? Oadray! Tsara kosa ko! Lehilahy tsisy fo. Zao a! Ndany ianao mandeha rehefa tsy mety aminao ny hipetrahan'ny zanako ato, fa io tsy miala ato izany, mazava a! Hay kosa dia efa atakalonao an'io zana-baratra io ah! Zanako io rangahy ty a! Samy tiako nareo. Fa inona foana izao adalava tsy mety tapitra ato izao e? Vita ny mandroaka antsika noho io malemy io e! Io izany ny tian'i Neny noho izay dada a! Tsy niteny an'izany mihitsy aho a! Samy tiako nareo a! Fa mba manàna fo antra e! Tsy mba mampalahelo anareo ve izy io? Raha mba nareo no teo amin'ny toerany dia mba ahoana? Angina aloha ry Letia fa mbola ho avy ny andro iray tsy miverina amin'lah. Tsy niteny sy namaly intsony Fito fa tonga dia lasa. Tonga saina ve? Manahoana ary izay Toky any? Tsy haiko ohatran'ny hoe manofy ratsy azy izany foana tato ho ato. Sao kosa ary mba misy zavatra mahazo azy any e? Arovy ny zanakao iny Tompo fa fantatro fa sarobidy eo anatrehanao anie izy iny e! Ary sao dia mba tokony hiantso kely an'i Onja kosa ary aho? Tsy mbola niantso mihitsy mantsy izy hatramin'izay nanaterako an'i Toky izay. Nefa anie matahotra aho sao dia tezitra amiko izy e! Hatramin'izao kosa ve? Eh eh, tapaka ny hevitro fa hiantso azy aho. Allô? Allô, ahoana akia Faniry a? Manahoana nareo any? Salama tsara izay ka. Ary manahoana akia Toky? Salama ka, salama. Hafahafa anie izany famalin-dry izany e! Fa misy inona akia? Faniry a, mba miakara akia aty a! Fa misy inona Onja? Misy mahazo amin'i Toky ve? Za nefa tena mbola tsy afaka miakatra mihitsy ato ho ato. Tena mbola sahirana kely aho. Ay, eny ary e, tsy maninona. Fa misy olana ve e? Shh! Tapaka koa ity fa lany ilay crédit. Misy inona ary? Tena mila hitadiavako hevitra ity zanako ity ka. Tena mijaly izy. Sady hitako lasa tsy manam-pifaliana izany mihitsy. Sa va re ho tanterahako ihany ny eritreriny e? Aa ka, tena tsy foiko hisaraka amiko izany izy. Sady ahoana ny fitsaran'ny fianakaviana amin'izany? Indrindra fa dada sy neny. Tsy ho tezitra amiko eo ireo? Aleo izy aloha mba hoentina mivoaka kely androany e. Ilainy koa mantsy ilay mba makamaka rivotra. Matory nga elah? Ie. Misy ilan'i Neny any nga? Avia soloin'i Neny ny akanjo dia ndao tsika sy elah mba hivoaboaka kely any. Za nge Neny kamo be e. Dia hidiana ato an-trano ato foana ve izany ianao e? Ndao fa ilainao izany. Eny ary e. Ha? Ary ho aiza izato izy? Andeha hitondra ny toko mba hivoaboaka kely any aho e. Hay, ndao ary e. Tsy ela izay ka. Ndraso fa hitako ny hevitra. Tsy mangatsiaka elah? Sao dia ampiana ny akanjo? Aa ka. Fa ho aiza isika sy ny? Hitsangatsangana lesy a! Dia avy eo misakafo any amin'ny resto. Ataoko daholo izay mahafaly an'lah sy tian'lah androany. Misaotra Neny a! Tiako be ny Neny e! Za koa aza ange mba tena tia an'lah Toky e! Ahoana letsy a! Misy mission kely ampanaoviko an'lah ty. Fa iza no nantsoin'i Dada teo? Fa inona indray ity mihaino resaka ity e? Fahalalam-pomba avy aiza indray izao izany? Fa inona ilay mission e? Mission inona koa e? Mission anay any am-piasana izany. Hein, misy zavatra ketrehan'i Dada io indray an! Haiko tsara anie ianao e! Mandreraka koa miresaka aminao ity ka! Fa inona indray izao no heverinao fa ketrehako eo? Eny hoa e! Iarahantsika mahita eo foana izany. Tsara be neny le toerana, tena tiako sady calme be, zao mihitsy no tiako, tsy dia be olona, mahakamo be amiko le jerijeren'ny olona ireny ko. Izay mihitsy anie no antony nisafidianako azy ity e! Ao fa haka sary kely tsika sy elah aloha an! Selfie kely! Ao ary! Zay! Jerena e! Tsara be e! Ie! Asio farany fa ohatran'ny miketrona kely ilay bogosy keliko izany. Ao ary! Zay! Ity vao tena tsara! Ao elah irery indray, amin'izay azo tsara ilay toerana. Ao a! Vonona? Ie, vonona a! Zanako! Maty re olona ny zanako a! Vonjeo e! Vereno ianao aty! Onjy ity miantso ity. Vita angamba le mission. Allô? Fidy a! Misy inona e? Very aho Fidy a! Tena aza mitomany aloha ianao ka. Mangina fa tena tsisy fantatro mihitsy anie izay lazainao e. Mitonia aloha, misy inona hoa? Tongava aty amin'ny hopitaly fa nisy nandona tamin'ny tomobily Toky. Ahoana? Ao fa zao ihany aho tonga dia ho avy ihany. Mission accomplie le dada a! Misy inona ny tao faly be? Faly maninona koa e? Aiza koa aza eo izay faly eo? Fa ioko. Tsisy faly izany eo fa mba mahaiza mijery tsara koa ry Balsam a! Andeha ho any amin'ny hopitaly aho fa voadonan'ny tomobile anie hono Toky e! Ahoana? Zay izany le mission? Fa adala ve ity zaza ity e? Lasa! Ionja, fa fa ahoana? Nisy nandona tamin'ny tomobile hoa izy nifidy a. Grave be zany a! Dia nanao ahoana? Tsy fantatro. Tena voa mafy izy. Mbola tsy mahatsiaro tena. Ankinina amin'ny Tompo e. Courage akia vadiko a. Dia aiza le olona? Nga izy nijanona e. Nandona izy dia nirifatra nitsoaka. Manoatra noho ireny akoho ireny ny voadonany. Tsy mba nandray andraikitra akory. Tena olona tsy vanona mihitsy izany a. Ataoko mahita izany raha tratrako. Tonga dia gadraiko mandrakizay ialahy. Amin'io ange tsy hoe tany amin'ny arabe akory izay e. Ohatran'ny hoe nataony fananina izany mihitsy. Fa ahoana koa izany? Aza matahotra ndry fa tsy maintsy ho tratra izany. Na enjeho amin'ny feo amin'ny fieritreretany mandra-pahafatiny any aza. Very afidy a. Raha misy mahazo an'io zanako io ngamba te hahazo fotsiny. Aza matahotra ndry fa tsisy mahazo azy izany e. Efa mitsabo tsika a. Efa manao ny asany ny dokotera. Zanako efa malemy io dia mbola ampiana ihany ny ziogany. Mbola ho aiza re izany? Ohatrizay ry Toky. Dia izao ve sisa ny niafaran'ny lahy? Tena mampalahelo ahy indray. Sady ohatry ny nanenenako izany ireny fihetsiko rehetra ireny. Neny no tena mampalahelo ahy. Tsy mitsahatra mitomany izy ve rangahy? Asa angamba izay fahoriany raha maty eo io zanany io an! Izao vao tena tsapako fa tiany io zanany io. Ohatry ny fitiavany ahy ihany. Za mino fa dada daholo no ao ambadik'izao. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra loatra ka. Raha fantatro kosa aloha an, ataoko mahita io. Tsy ekeko kosa izao fa efa lasa lavitra loatra ka. Za mba hoe tsy tia fa izao kosa efa tsy rariny intsony. Tsy azo ekena. Hay ve ndry ato e? Ie, mampalahelo be neny Toky a. Jereo nge ity izy e. Eny kiko, mivavaha ho azy an. Eny neny a. Neny ô! Mifona aho tamin'ireny fihetsiko taminareo sy Toky ireny. Tena nanenina aho. Diso aho e! Mamela an-dry kia a! Tiako nge nareo dahy e! Samy sombin'ny aiko. Misaotra Neny a! Aza matahotra nefa raha sitrapon'ny Tompo an, sitrana soa aman-tsara eo Toky dia hikarakara be azy aho. Tena ataoko tsapany hoe manana anabavy izy fa tsy irery izany intsony. Izany ve kia? Raha maheno antsika izy izao tena faly ery. Toky ô! Mifona letsy za a! Mifohaza amin'izay fa mbola mila lainga izaho sy Neny e! Tena niova ilay zanako. Misaotra Tompo a! Sady safosafoiny ery ity ny lohan'i Toky no mitomany izy. Ionja, fa ahoana akia? Faniry a, very kisa. Ah, dray akia, dia nanao ahoana izy ao? Aho, mbola tsy mahatsiaro tena hatramin'izao. Mampalahelo. Courage ndry e. Dia tsy fantatra mihitsy izany izay nandona azy hatramin'izao? Tena tsy fantatra e. Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy kay ka. Courage ndry e. Aza matahotra fa ny Tompo efa mandray an-tanana. Misaotra akia. Miara-mivavaka isika an. Manahoana ny zanako dokotera? Mbola misy fanantenana ihany ve? Ny anjaranay dokotera dia mitsabo azy madama fa Andriamanitra no manasitrana satria izy no tompon'ny aina e. Mivavaha, izay no anjarantsika. Eny dokotera. Avelao koa aloha nareo fa andeha hijery marary hafa. Misaotra betsaka tompoko. Fa nanahoana ihany le dala tato? Io e, mbola tsisy fiovana hatramin'izao. Ory Onja, tena tsy vita intsony ka. Efa ohatrinona izay ny vola lanintsika? Miala any indray ianao a! Tsy ho tsaboina izany io aminao fa andrasana ho faty eto. Ka efa tena tsy rariny anie le vola lany e! Tsy ho irery anie ny zanakao ry Onja e! Fantatro koa anefa raha ny sitraponao aza dia satrinao ho faty eo ny zanako e! Aza dia mamadi-dresaka ka! Fa misy inona ato e? Tsy azo itabatabanà ato. Raha hifamaly nareo an, dia aleo any ivelany. Azafady dokotera. Oay, zanako! Misaotra Tompo a! Io fa mitady hahatsiaro. Fa aiza zany? Aty amin'ny hopitaly ianao zanako a! Neny, fa naninona? Voadonan'ny tômôbila ange ianao e! Marary aho Neny a! Fantatro izany anaka. Isaorana Andriamanitra aloha fa mbola velon'aina ianao e! Za ange tena efa natahotra mihitsy e! Ndraso aloha fa hiantso dokotera vetivety aho a! Dokotera! Dokotera! Fa misy inona e? Mba jereo kely aloha ny zanako fa nahatsiaro anie izy e! Zany ve? Ndraso e! Fahagagana izany. Izany ilay hoe fiasan'ny vavaky ny marina e. Fa ahoana dokotera? Tsy atao imasonareo anefa efa tsy nanantena azy ho velona intsony izay e. Alanenina sisa no nataonay. Izany ve? Mahagaga Andriamanitra dokotera. Ie, tena miaiky aho. Izy marina no tompon'ny aina e. Afaka manome an'izany izay tiany omena izy, dia afaka manaisotra azy koa e. Afaka mivoaka vetivety ve ianao hijery azy kely aho e? Sao dia taitra ianao fa ampatoriana kely vetivety izy avy eo an! Fa aza matahotra fa efa afa-doza ny ainy. Tsisy tokony hatahoranao intsony e! Mila maka aina tsara fotsiny izy e! Eny ary tompoko. Mba mafy aina koa le zalahy ty a! Hatramin'izao mbola tsy maty ihany. Sa ve za mihitsy no hanapitra ny datin'andro ny lahy? Ohatry ny ela loatra ka. Efa te hilamina tsy hanana enta-mavesatra intsony ny tenanay. Aiza ve ry letika na ny vola nangoninay mba hananganan-javatra ary izao dia tena ritra tsy misy fa lany nitsaboana an'lah daholo. Raha mbola tsy maty eo lah dia angamba ho lafon'ireny lah hatramin'ny fanananay mihitsy. Zany haratsian-tsain'ilay rangahy ity. Heveriny fa mbola tsy mahatsiaro tena angamba izaho io. Dia heveriny fa tsy ho henoko daholo ny resany. Ary sao mba io kosa ara ny namono ahy? Ohatry ny hafahafa manko izany fiteniny izany. Marina raha tsy ho vonono eto aho. Arovy aho Tompo a! Ka miala tsiny amin'ny lahy ry zana-baratra fa androany ny tsotsorimamby isarahantsika singa. Aleo reto tanako roa reto mihitsy no hanapitra ny ain'lahy. Ela loatra ka. Io ary le fanahy. Vonjeo aho Tompo a! Hay ve dada ato e? Kala kely ty koa mandrava efa tsy hamono programa mihitsy. Misaotra Tompo a! Fa inona ny anao e? Ary manao inona tokoa nareo e? Aza manao fanontanian-jaza ry Balsama. Mitsidika an'i Toky aho ko manao inona ahoana? Aza mihatsara velatsihy eo koa e! Sa mitetika hanao zavatra ratsy an'i Toky indray? Sao heverinao io fa tsy fantatro ary fa ianao io anie no ao ambadik'ireny accident nahazo an'i Toky ireny e! Ianao no naniraka olona handona azy tamin'ny tomobile? Maninona? Ary marina ihany anie izany ny ahiahiko e! Mangina kely ity vava mipetsopetsony ity a! Ananao porofo angaha izany? An? Nga heverinao tsy haiko iny appel nanao talohan'ny accident an'i Toky iny e! Fero ny vava ry Balsama sao dia ahitanao raharaha amiko eo a! Aleoko mandefa sao dia hiharan'ny hatezerako eto zato izy. Lasany mihitsy! Manalavira ny Toky ianao! Inona akia ny hidirany fa efa nivadika koa aloha ny globe e! Toa lasa mba miaro an'i Toky indray zato izy. Nanenenako ny taloha ry dada raha izay no tianao ho fantatra. Tsy mba nampalahelo anao ve izy io e? Ny enta-mavesatra ny ahy rehefa mila tsy ho zakany nefa mbola ampianao indray. Mba mipetraha ihany ianao eo amin'ny toerany. Inona akia ny hidirany? Lasa afa-tsy. Balsama. Toky, misaotra ny Tompo fa nahatsiaro ialahy. Neny a! Neny! Ndeha hiantso an'i Neny aloha aho. Aza miantso an'i Neny izany fa efa faty any ange io mahatsiaro aho e. Hay ve! Nanomboka oviana? Nareo koa tsy mba niteny akory. Vao tamin'ny maraina ka. Tena misaotra ny Tompo, faly be aho. Nga ndry mba tia handray? Ieko, hanadahako nge lahy e! Mifona toky tamin'ireny fihetsiko tamin'ny lahy ireny aho. Tsy maninona akia izany a. Mamela an-dry aho. Misaotra letsy a. Fa raiso anjaka ao am-pon-dry ki Jesoa a. Dia amin'izay ndry manana fo feno fitiavana sy feno antra. Hitan-dry, izay ataonareo amin'ireny madinika mino ahy ireny hoy ny Tompo no ataonareo amiko koa e. Eny letsy a, efa nanenenako ireny. Sao mba sanatria ny toky ary ny resaka izy dada teo. Nefa ary izy izany natoroko. Hum, loza angamba. Manao ahoana izay se ato? Efa tsy maninona re dokotera a. Ny fanaintainana no mbola misy kely. Fombany ihany io e, misinda miandalana eo ihany. Tena miracle koa anie ny nahavelona an'i se teo e. Izay ilay fomba fiasan'Andriamanitra tsy takatry ny saina dokotera a. Tena faly mihitsy ny renin'i se. Dokotera a, mba mangataka fanampiana aminao aho. Inona io? Misy mitady fofony aiko dokotera a. Fa ahoana ry se a? Ny tena marina, le raikeliko iny no naniraka olona handona tamin'ny tomobile. Henoko daholo teo ny resany. Heverina fa mbola tsy mahatsiaro tena angamba. Dia efa saika hamono ahy mihitsy aza izy teoko. Soa fa niditra tampoka ilay anabaviko. Loza anie izany e! Sao tokony hampandre ny polisy tsika? Ka tsy mbola manana porofo aho. Dia inona izany ny fanampiana ilain'i se amiko? Esory ato aho dokotera. Afeno aho fa soa fatiny eto ihany ny hafarako. Eny ary e, tsy maninona, dia ahoana ny renin'i se? Aleo aloha hijanona tsiambaratelontsika e, mandra-pilamin'ny toe-draharaha. Tsy mahamenatra azy mihitsy ny hanery an'i Neny hanoro izay misy ahy e. Eny ary e, tsy maninona fa entiko any an-trano se e, ary tohizantsika any ny fitsaboana. Misaotra re dokotera a. Tsy andriko ery akia izany izay ahitana ny zokindriko. Fa nga izy efa misakafo no namboarany ny sakafo matsiro be? Ie, efa mahazo mihinana ho'a anie zozy ny dokotera. Izay ange no nahatonga ahy hikarakara e! Hay kosa ko! Tsara kosa izany! Velona tao ihany akia ilay zokindriko. Hita hoa, isaorana ny Tompo mihitsy. To, Toky, fa nankaiza ny zanako? Dokotera! Dokotera! Fa nankaiza ny zanako tato e? Ndana miantso an'i dokotera Balsama. Ary calme ihany aloha neny e. Zanako ve no tsy hita Balsama dia mbola ho calme ihany ah. Zaza malemy anie iny e. Tsy tokony ho tafatsangana eo mihitsy izy. Raha tsy hoe olona no nibata azy teo. Ka sao kosa nafindran'ny zareo hevitra e! Dia tsy mba hiteny kory ve dokotera? Ka izay no tokony hiresahana amin'ny dokotera ako. Oay, le birao any ary ity toa mihidy be ko. Mety efa lasa nody izy izany. Andao aloha hijery dokotera hafa anontaniana e! Fa misy inona ry Onja? Tsy hita ny zanako Fidy a! Oadray, fa tsy hita ahoana koa? Tsy haiko hoe nisy naka tao amin'ny efitranony tao angamba. Ataon-dry zalahy inona koa iny? Ny taovany iny ve tsy efa ratsy be? Mba mangina ry dada a! Izany koa ve no mbola hitanin'inareo ihany e? Sady nga moa iny misy dikany aminao koa e! Tsy zaranao aza? Azafady e! Nareo koa dia tsy mahazaka vazivazy tsy. Dia ahoana hozy izy ny dokotera ary e? Efa nanao fikarohana ry zareo fa tsisy vokany. Dia nankaiza fotsiny izany e? Nga inona afaka mandeha raha tsy hoe nijaingijaingy nitsoaka tao? Ka izay indrindra ange e! Aiza re izay zanako izay ry Tompo ô! Manahoana ny vaovao farany dokotera? Ao, sahirana mitady eo. Ny dokotera namako rehetra efa nafarako daholo e. Neny no mampalahelo ahy e. Eh, saingy aleo aloha andeha amin'izao mba hahatsara zavatra. Tena mampalahelo ahy mihitsy izy e. Bongo-dranomaso ao. Hitako eto mihitsy e. Fa zao marina ry se a! Misy dokotera namako izay any a! Ho avy eto Madagasikara izy amin'ity herinandro ity, dia efa niresahako izy hitsabo an'i se. Mino aho fa handeha se rehefa tsaboina e! Io mihitsy mantsy ny fianarana nataony. Marina ve izany dokotera? Tena faly be aho! Mba handeha ihany izany sa? Tsy ho enta-mavesatra amin'ny olona intsony e! Entina am-bavaka ry se a! Andriamanitra no aoka hiasa e! Fa izay dokotera anie fitaovana fotsiny ihany e! Izany mihitsy dokotera a! Tena misaotra anao fa ianao mihitsy ilay irak'Andriamanitra ho ahy e! Tsisy isaorana ry se a! Dada, mila miresaka aminao aho dia nino tsy eo. Inona indray ny an'ity zaza ity e? Aiza tokony nafeninao? Sa novonoinao mihitsy izy? Voafetaka eo ianao farany a! Ataoko inona koa izay tokinao? Za dada n'inon'inona filazanao a, dia tsy miala aminao ny ahiahiko. Tena iharan'ny hatezerako ihany ity zaza ity niafarany a! Za no endrikendrehanao eo. Ka tsory ary ny marina e! Fa marina foana dia diavinao ho tsoriko eo e! Fa mba nankaiza tokoa any nanjavonan'ilay zalahy iny e! Tena mahagaga anie e! Oay! Hay ve se efa mianatra mandeha e? Ie, efa ampianarin'ny dokotera namanao iny aho dia efa manomboka mahay. Fa izany hoe mbola mitondra an'ity beky ity ko. Eny e, tsara rehefa misy fivoarana se e. Mandeha tsikelikely eo izy fa aza manary toky an. Eny dokotera a, sady arahana vavaka fa izy ihany no Andriamanitry ny nofo rehetrako. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hainy va? Fa te hisaotra anao foana aho dokotera a! Tena tsy voavaliko ny soa be vitanao tamiko e! Ilay Andriamanitra manam-karem-pahasoavana anie hamaly anao a! Izy re no isaorantsika e! Izay marina izany ilay hoe ny zavatra rehetra miara-miasa soa izay tia an'Andriamanitra e! Raha tsisy an'ilay accident iny nga nifanentsika? Marina mihitsy e! Adidin'ny Tompo anie se e! Satria zanany sy asan'ny tanany. Efa ho iray volana akia izay no tsy nahitana an'iny zanako iny ko. Indraindray aho mandinika an'izany tena mila ho kivy sy ketraka mihitsy. Harary ange ianao farany ry Neny e! Aoka izay ity ranomaso ity e! Tsy hampitondra izay tsy zakanao re ny Tompo a! Mafy loatra akia. Ny fanantenako efa niposaka teo no levona sy maizin-kitroka tanteraka indray. Fa sao dia kosa ary hoa ka mba ny rain-dry no ao ambadik'izao e! Tsy hitako tsinona izay olona tokony hankahala an'i Toky raha tsy izy ko! Efa noteneniko mihitsy izy fa lazainy fa tsy izy hono e! Izy koa ve moa dia hiteny ny marina amin-dry eo? Tsy haiko aloha fa dia izay ny teniny. Ary tsy dia tokony hampandrenesana ihany dadabe sy bebe ary taty any ambanivohitra? Matahotra ange akia izaho e! Asa angamba izay hanaovan-dreo ahy raha fantany izany. Nga kosa moa safidinao izao ka! Eny e, mety ho lazaiko ihany aloha izy e! Tsory amiko ny marina Fidy a! Dia ny mbola tsy lasa lavitra tsika. Oadray! Fa marary saina ve ilay ramatoa ity e? Fa marina inona no tsoriko aminao eo? Aza mody fanina Fidy a! Aiza no nanaovanao ny zanako dia milamina a! Teneno amiko na teny fatiny ary sisa no alaiko mba horohako farany e! Misy aizako hionona. Izao no teniko aminao a! Ekeko fa tsy tiako ny zanakao ary halako mihitsy. Nefa za tsy hahavita hanafina azy izany. Za aza mba manontany tena hoe nankaiza izy? Tsy mino an'izany aho e! Ka na hino ianao na tsia, izay ny zava-misy e! Tsy aferako izany ry Onja a! Tsy maninona izany fa any amin'ny polisy isika mifanazava e! Ndao fa manaraka e! Fa inona daholo re izany ry Onja? Izay efa notantaraiko an-dry izay kia! Tena tsy hitako intsony izay atao e! Dia ahoana hozy Fidy ka? Sao izy ihany ary kia no ambadika izao? Efa manery azy izay sy balsama fa mandà sy manizingizina hatramin'ny farany izy e! Dia ahoana izany ny atao? K'izay mihitsy izao no tena niantsoako an-dRiko. Mieritreritra ny hitory anie e! Ok aloha e! Tena tsara eo anatrehan'ny Tompo ihany. Ka tsy hitako anie akia izay atao e! Malahelo mafy an-janako aho. Fa aza lazaina amin'i Dada sy Neny aloha izao a! Sao dia hahafaty tampoka an'zareo eo. Ao fa tsy hiteny aho e! Ary ndao tsika roa hiaraka handohalika hivavaka aloha. Izay ihany mantsy ny vahaolana tsara indrindra. Marina tokoa akia izany. Deraina Jesoa fa nandeha tato ihany se e! Faly aho dokotera, marina e! Tena tsy nahapoiziko mihitsy. Zay ange le tenin'ny Tompo hoe raha hino ianao a dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tena zany mihitsy. Tsy enta-mavesatra intsony izany izao ianao an! Ie. Dia eto hanompoana ny Tompo ary ny andro sisa omeny havelomany se e! Eto hihazakazahana hanaovana ny asan'ny Tompo fa sarobidy io e! Tena marina izany dokotera a! Tsapako be tao anatin'ireny fahalemeko ireny fa sarobidy kay io tanjaka io, sarobidy io hery omen'ny Tompo io. Indraindray anie tsy tsapan'ny olona izany e! Tsy tsapan'ny olona izany raha tsy amin'ny fotoana izay ialan'io hery io aminy. Tena izany mihitsy e! Faly ery izao Neny raha mahita amin'izao a! Afaka mijoro sy mandeha tsara za. Sao dia mba efa fotoanany kosa izao ry se a! Hilazana ny marina amin'ny reniny se. Eny tokoa! Sady malahelo ahy izy izay any a! Te hahita azy mafy koa aho ko! Ndraso ary fa hoentiko aty izy rahampitso e! Misaotra dokotera a! Tena tsy azoko mihitsy izao ataon'ny dokotera izao. Hoentiny atao inona aty an-tranony ary aho? Raha misy ilana ahy, maninona no tsy tany amin'ny biraony fa aty an-tranony? Sao mba mitady ho hafahafa amiko ary ity dokotera ity? Eo aty an-tranony mihitsy ve? Ary toa lasa saina be e! Aa ka! Tonga tsika, ity ny tranoko. Ndao ary mandroso e! Eny tompoko. Fa inona hoa izany no tena itondran'ny dokotera ahy aty e? Mandroso aloha e, mazahoa toerana. Misaotra betsaka. Vetivety an! Tsy azoko mihitsy ka. Misy surprise kely asehoko anao e. Oh, vao mainka tsy azoko. Toky! Neny! Ianao ve io? Za ihany ity Neny a! Andray, misaotra Tompo ô! Hay mbola velona tany ihany ny zanako sady lasa nandeha. Misaotra ny Tompo tsika Neny a! Fa tena n'inona re izany nataonao ohatr'izao ry Toky a! Tsy azoko mihitsy. Azafady Neny a! Tsy maintsy nanao an'izao aho satria tadiavin'ny vadinao fofonana e! Dokotera no niangaviako mba hanafina ahy. Dia nisy dokotera namana izay koa nitsabo ahy ka nahatonga ahy nandeha ohatr'izao anie e! Farafaharatsiny nareo mba niresaka tamiko ihany ka. Mba hainao moa ny fahoriako nandritra an'izay fotoana tsy nahitako anao izay. Tena ialana tsiny madama a! Efa niteny an'izany ihany aho fa izy no tsy nanaiky e! Sao hono teren'ny vadinao eo ianao hanoro izay misy ahy. Eny e, efa zava-dehibe izao, fa tsy avelako vita mora kosa izao an! Ahoana izany no nahafantaranao fa hoe tadiavin'i Fidy ho vonoina ianao? Henoy ary fa ho tantaraiko an'i Neny e! Hay ve izany e? Tena tsy avelavelako amin'izao fotsiny izao. Tsy azoko ekena ka. Fa soa fa teo Jesoa niaro ahy Neny a. Izany mihitsy aloha e. Hay ve izany izy koa naniraka olona handona anao tamin'ny tômôbila e? Hitako eo tsy tany amin'ny arabe ianao no nidominy fa tary amin'ny parc tariko. Hay ve izany e? Dia hitory izany nareo? Tsy maintsy hitory aho dokotera. Ny ain-janako ange no efa saika nesoriny na dia vadiko aza izy e. Sao dia tsy mety izany Neny a! Ny vadinao foana anie iny e! Sady ahoana ny fitsaran'i Balsam amin'izany e? Izay koa aloha e! Hoe izaho reniny ihany no hanagadra ny rainy? Tsy maintsy alahelo izy. Ka izay mihitsy ko! Diniho tsara ihany aloha e! Nefa koa mety ihany no hanefen'ny Tompo azy. Tena sarotra aloha e! Falifaly nge neny izany androany e! Eny e! Misy inona mba irahana mifaly e? Sady izay indray aho vao nahita an'i Neny faly taorian'ireny zava-nitranga ireny. Nankaiza aloha Dada e? Lasa niasa izy ko. Fa misy inona ho ahy e? Velona ange Toky e! Vao avy nihaona taminy aho io. Ahoana? Taiza? Sady efa mandeha izy a! Tena marina ve akia izany? Marina e! Ilay dokotera nitsabo azy no nanafina azy sady nitsabo azy koa. Inona anie hono Fidy saika hamono azy e? Za ve? Hay dia efa miafara hatramin'izany mihitsy? Ie! Za mihitsy no naheno azy niresaka tamin'ny olona. Naniraka olona izy handona ny Toky tamin'ny tomobilina. Tsy azoko ekena kosa izany a! Ry Onja, fa inona mihitsy izany ilay tena olanao amiko ity e? Toa miavonavona tsy hita ahoana tsy hita ahoana izany ianao. Fa za indray izany no tokony hanontanianao an'izany e? Oadray! Fa ilay ramatoa ity ve efa misy fahavoazana kely mihitsy e? Nga za no milongilongy eo fa tsy ianao? Ka tianao ho fantatra izany ny mahasorena ahy? Satria rangahy ity mpamosavy malemy ny vadiko a! Ny ato an-trano ihany ny aripany. Sao dia heverinao eo ary fa tsy fantatro ny marina rehetra fa ianao no naniraka olona hamono an-janako a! Dia mbola ianao io ihany koa no saika hanapitra ny ainy tany amin'ny hopitaly. Oadray! Tsika kely ry Onja aza mba mifanendrikendrika a! Anananao porofo angaha izany? Mbola ho avy ny porofo fa aza matahotra ianao e! Ary mbay andehanako fa tsy mahatoky anao intsony aho. Marina raha tsy ho vitanao koa ny hamono ahy amin'ny alina ao. Fa ahoana ary izany? Taiza no nahalalanao an'izany izany? Sa ve balsam? Ataoko mahita iny androany. Hay moa fa dia efa tsy namela an-dry mihitsy raha tsy tonga an-dry tany amin'ny neny tany ny fikasako hamono an'i Toky. Io fa niteny tsy nanontaniana marina. Ahoana tsara hoe ry Fidy? Aa ka. Aa ahoana e? Avereno kely le teninao teo aloha. Efa ny vavanao izay niteny an'izay fa tsy za a! Fa dia inona loatra ry Fidy ny ratsy nataon'iny zaza tsy manan-tsiny iny anao no dia ataonao ohatr'izany izy a? Tena mifona ary reto a! Tsy azoko ekena kosa aloha izany e! Zaho ihany dia ho any amin'ny polisy. Ok aloha i Onja a! Mifona i Onja a! Aiza atao an'io moa? Ratsy saina ianao e! Mendrika anao ny fonja. Neny a! Fona ho an'i Dada a! Aza gadraina izy. Vadinao foana ange io e! Dada koa. Mangina Balsam a! Ratsy noho ny alaheloko an'io zaza io a! Efa tsy hitanao teto intsony aho. Misaotra Yonja. Mangina ny zanak'i Dada a! Toky a, avia malaky se fa misy vaovao. Fa misy inona dokotera? Nisy nahita ange hono ilay fiara nandona an'i Se tamin'iny e! Dia azon'ny olona mihitsy ny numéro-ny. Izany ve? Efa voasambotry ny polisy any ilay olona fa tena loza an! Marina daholo ny ahiahin'i Se. Fa nivaky anie ilay olona hoe ny raikelin'i Se ihany hono naniraka azy e! Marina hoe? Dia ahoana? Dia inona moa izany fa na tsy hitory azy ary ny renin'i Se an, tsy maintsy migadra ihany izy. Mampalahelo indray balsamako. Izay afafin'ny olona ihany se no jinjainy a! Zay ny anao ka. Ela nitoratorahana loatra. Za ianao vao higadra na tsy nitory anao aza. Mba vonjeo ary Onja. Vonjeko amin'inona e? Nanao ratsy nga ianao nilaza tamiko? Beba Fidy a! Jesoa ihany no afaka hamonjy anao. Dada zany ny polisy! Tsy kosa! Tsisy anay ko raisim-potsiny izany eto a! Dada! Fidy! Fidy! Fa ho aiza ianao e? Tena lasa nitsoaka. Iny fa efa nenjehan'ny polisy. Fidy a! Inona ary ty ataonao? Maty ireo polisy hanendry Neny a! Aza mitomany aloha Balsam a! Manenjera mafy e! Za tsy maintsy manafy tenako. Efa akaiky ry zalahy zany a. Ah! Dada, dia izao ve sisa ny hafaranao? Tapaka ny tongotra roa? Mifona ary sy ry Toky a. Valin'ny ratsy nataoko an'i se daholo izao. Namafy rivotra dia nijinja tadio e. Malemy mandra-pahafatiko ny aho izao ny dokotera. Se ty tafatsangana sy tafajoro fa za indray izany ny solon'ny toeran'i se e. Mety mavesatra ho anareo. Mifona e. Mamelà ny heloko. Mamela anao aho dada. Andray, fa lafa niantso aho dada ihany se marina. Mibebaha dia ampandrosoy hanjaka ao am-ponao Jesoa e. Hendry a. Aza matahotra ianao ry Fito fa ho karakarainay tsara. Tsy ho enta-mavesatra ho anay izany ianao. Izany mihitsy. Tena misaotra betsaka ry reto a. Lalina indray izany. Izy ilay nanambanimbany sy nanao tsinontsinona ny fahalemen'i Toky ity no solon'ny toeran'i Toky. Andriamanitra tokoa tsy azo vazivaziana fa izay afafin'ny olona ihany no jinjainy a! Ao ianao dada sasana, neny manko mbola sahirana ko. Balsama indray ve moa nanao an'izany eo? Raha ny zava-bitako tamin'i se tena tsy mendrika ho karakarain'i se ohatr'izao anie za ry Toky e! Misaotra ry se a! Avelao any izany e! Efa vita izany. Fa ny lasa ry se tsy mba fanadino ahy. Hafa ihany ny fon'ny olona kristianina. Raha jentilisa no ohatr'izao vao mainka angambany izy faly sady hoy izy hoe zay ka! Ny maha kristianina anie ry dada fiainana fa tsy fombafomba e! Manatanteraka ny baikon'i Kristy fa tsy hoe atao fahalalana ara-tsaina fotsiny. Raha noana hozy izy ny fahavalonao omeo hanina izy. Raha mangetaheta omeo rano sotroiny. Aza mety ho resin'ny ratsy ianao fa reseo amin'ny soa anie ny ratsy hoy ny tenin'Andriamanitra e. Enta-mavesatra.